Misalnya orang ini itu kelas itu kufa mbola hamera dalam nama naik itu mni fakta lafra mati VM ni jauh ala jauh ni lalan ni fa pala lambo vau. Anuani fal tu lai itu na arupul suruarivu tulta cikar ni araba. Ari asalnya apa nasan cikya anaraka ni vau atam ni faran. Tun masalah dia mbola ni aku ni covid ni vatan nu cikya manumpka ni fton. Sinisi ni ane na fui hitam niti anuani ti ari misa. Efatra amin'ny fitopolo sy dimanjato ny sitrana sitrana tamin'ity trangana retina ity izany raika ambizato kosa no tranga vaovao voatily tamin'ny omaly izany araka ny tatitra izay nataon'ny profesora Anta Volontina hatreto dia olona miisa telo amin'ny fitopolo sy dimanjato sy telo arivo ny isan'ireo mitondra ny tsimokaretina ary ao avetrany ary ny fanadihadiana Farany zara fa efatra amin'ny fitopolo sy dimanjato ny isan'ireo sitrana. Ny ka vaovao na ny tranga vaovao dia raika amin'ny zato ny forme grave ny ampy roa ambin'ny folo. Ka rehefa mahita an'ilay tarehimarika any an-trano isika eo amin'izay mijery fahitalavitra fa ho an'ny miaino onjam-peo moa izany dia ho tononona ilay tarehimarika telo amin'ny fitopolo sy dimanjato sy telo arivo izany ny fitambaran'ireo olona mitondra ny tsimokaretina coronavirus voatily tamin'ilay fitiliana antsoina hoe PCR hatramin'ny omaly izany fa fito ny volana jolay roapolo sy roa arivo. Ny isan'ireo sitrana soamatsara izany efa sitrana soamatsara mody any an-tokantranony ary mitohy manaja ny fepetra tahaka ny fanilazaina izany raika ambinimpolo sy fitonjato sy arivo. Ary ny zavatra mahavelom-bolo koa dia miara-mahita angambany izao ntsika fa nisan'ireo olona hoe ka aktiva izany hoe mbola ao anatin'ny fitsaboana mbola mitondra ny tsimokaretina izany dia sivy amin'ny fitopolo sy fitonjato sy arivo izany hoe efa mba manomboka mifanakaikikaiky ny isan'ireo olona sitrana soamatsara sy ireo olona izany mbola mitondra ny tsimokaretina ankehitriny. Ary ny isan'ny forme grave moa izany dia telo amby dimampolo izy ankehitriny ny fitambaran'ireo namony aina dia telo amby telopolo. Ny fitambaran'ny fitiliana amin'ny alalan'ny atao hoe test PCR izany hatramin'ny fahafitony volana jolay roapolo sy roa arivo dia enimpolo amin'ny zato sy enina arivo sy roa alina 26160. Vaovao mampalahelo kosa no entintsika manohy ny fotoana mbola ao anatin'izay resaka COVID-19 izay ihany solombavam-bahoaka iray no lavo ny COVID-19 araka ny tatitry ny fianakaviany. Nodimandry omaly tokoa mantsy teo amin'ny faraika ambinimpolo taonany Irakoto Malala Lucien solombavam-bahoaka voafidy tany amin'ny distrikan'ny Morombe mitondra ny vaovao volaravoavy sy tsiry rakotoaso. Notamandry omaly sy fito jolay teo amin'ny faraika ambinimpolo taona ny Irakoto Malala Lucien solombavam-bahoaka voafidy teo amin'ny distrikan'ny Morombe naretina COVID-19 no nandavo azy araka ny tatitra avy amin'ny fianakaviany. Ny depute Lucien Irakoto Malala dia solombavam-bahoaka voafidy indrony sesiny taona telo ambin'ny folo sy roa arivo sy sivy ambin'ny folo sy roa arivo. Nafantarana azy ny fahitsiny miteny eo anivon'ny antenimiera-pirenena ary anisan'ny niady mafy ho an'ny fandriam-pahalemana ary indrindra ny ipetrahany idina be ao amin'ny faritra atsimo andrefana. Ity dahalo ity no resabe amin'izao fotoana zao mifandroritry ny mpitandro filaminany tsy mifanampy eo amin'ny dina be sy ny mpitandro filaminana sy ny fitsarana. Ny tena marina zany ny dina be dia tsy mikarama fa manampy ny mpitandro filaminana rehera mahafantatra noho ny fahantrana tsy ampy ny miaramila eto amintsika tsy ampy ka noho izay zavatra izay zany nanapa-kevitry ny mpitondra ohatrany hoe colonel Rabezuil tao taloha nanao anio dinabeo rehefa hita le izy taomby dia mitoizana. Ny zavatra mampalahelo nefa amin'izao fotoana izao dia ny fitsarana indray no manenjika andreo dinabe nefa fitsarana ihany no homologe azy ny gendarmerie manenjika andreo dinabe reo. Ny zavatra tokony hiara-miasa zareo ndray no manenjika azy dia mandeha liampana lasa amin'izay ny eritreritra hoe fa maninona reto olo retoa izy ampian-dray no tsy faly dia sako izany ny teny fa hoe noho ny resaka kolikoly satria tsy mandeha tsony ny kolikoly rehefa eo ny dinabe milamina ny tany tsy misy tsony ny kilia zay le izy zay no fahitako ny zava-misy agny amin'ny distrikany Morombe. Nandray anjara tao anatin'ny fivoriana ara-potoana voalohany antenimiera-pirenena ny farana ny telo jolay lasa teo ny depute ny Morombe Irakoto Malala Lucien ary izy no anisan'ny tompo-kevitra nametrahana ny vaomiera misahana ny fanadihadiana parlementaire mikasika ny asan-dahalo ao Morombe.
mpikambana amin'ny voamieran'ny fambolena sy ny fampandrosoana ambanivohitra ary voamieran'ny fiarovam-pirenena eo anivon'ny antemera-pirenena ny depute Rakotomalala Lucien tamin'ny 18 dia nofidiany depute namany hitarika ny voamiera misana ny fijerena ny fangatana fampietoana ny fanenjehana solombavam-bahoaka ihany koa ny depute ny Morombe Rakotomalala Lucien marihina fa noho ny fepetra ara-pahasalamana dia teto Antananarivo no nanaovana ny fandevenana ny depute ny Morombe Rakotomalala Lucien. Aterana ny an'ireo solombavam-bahoaka atazana teny Tsimbazaza tamin'ity androany ity ny fandrenesana ny fahalasana ny namany ny solombavam-bahoaka ny Morombe bangany antenimiera-pirenena ao izy ireo izay nitafa tamin'ny mpanao gazetinay Vola Ravoavy sy Tsiry Rakotoarson tamin'ity androany ity. Tampoka ho an'ireo depute namany sy ny nandrenesana ny fahalasana ny depute-n'ny Morombe Rakotomalala Lucien araka nambarany depute tazana teny amin'ny alapan'ny Tsimbazaza androany bangany antemera-pirenena ny lozany hoy ny depute-n'ny Sambava Mamangy Robert laza kosa ny depute-n'ny Vavatenina Razanadra Bearimanana Jacques Aurélie fa tsy ataon'ireo depute latsaka tany ny tolona natomboky ny depute Rakotomalala Lucien mikasika ny ady amin'ny asandahalo sy ny tsy fandriam-pahalemana. Yang zay na ilay vaovao mahakasika ny fahafatesan'ny tompoko la Lucien zay député anisan'ny zokobe atao amin'ny assemblée nationale. Ny président assemblée nationale moa nampahafantatra zay mikasika hita amin'ny omaly toyna ihany ny fo voatsela izy napitsa le proposition de loi mikasika ny enquête parlementaire tamin'ny fotoagna nanolovagna zany efa tsy tao izy fa inay tsy salama tamin'izay fa député fetra no nitondra teninazy banga zokova iamandrinyny assemblée nationale. Efa tonga tato amin'ny assemblée nationale za dia efa tato izy tagnatin'ny mandat mavomavo ary tena mijanona ao vay aman-dreny. Le mampalahelo ihany koa hoe tsy matohina amin'ny fasandrazana izy. Ny fomba antsika malagasy mantsy dia matohina amin'ny fasandrazana. Dia ny aza atao hoe matoham-piadanana valahy be ny nataonao an'ny firenena, indrindra ho an'ny distrika ny Morombe tany fiavianao. Matoham-piadanana valahy. Nasaivana anazy aloha zany dia iny volavolan-dalàna iny hoe miady amin'ny asandalo miady amin'ny tsirariny rehetrarehetra dia mahery fo zany izy satria anisan'ny mbola nanolotra an'iny izy tamin'ny herinandro farany a izay nidinina atao amin'ny assemblée mino moa zaho fa tsy avelany araraka an-tany zay fa hotoizanay solombavam-bahoaka izay namany izay tavela eto mankahery ny fianakaviana rehetra to. Raha ny zava-nisy teny amin'ny lapan'ny Tsimbazaza dia nakatona avokoa ireo birao eny an-toerana io maraina io nalefanody avokoa ny mpiasan'ny antemera-pirenena araka ny fanapa-kevitra noraisiny teo anivon'ity andrim-panjakana ity ary marary ny COVID-19. Raha ny fionandeha teo anivon'ny antemera-pirenena dia misy depute telo hafa voamarina fa mitondra ny valanaretina COVID-19 atao oriny ny fitiliana izay notanterahana ny alohan'ny katonda ny fitaom-pivoriana ara-potoana farany teo no mbola manaraka fitsaboana amin'izao fotoana izao. Ankoatra ny depute dia mpiasan'ny antemira-pirenena ampolo ny antio ny voalaza fa mitondra ny valanaretina COVID-19. Mbola anatin'ny izay vaovao izay ihany fa manoloana ny fampielezana vaovao tsy marina mahakasika ny filazana fa mitondra ny tsimbokaretina COVID-19 ny filoham-pirenena dia efa misokatra ny fanadihadiana mahakasika izay araka ny fanazavana nentin'ny governorana Analamanga Vola Ravoavy sy Tsiry Rakotoarson. Efa misy ny fanadihadiana tanterahana manoloana ny fanapartahana vaovao tsy marina miely amin'ny tambazotra sosialy sy ny tranoko ala-pifandraisana izay milaza fa marary ny COVID-19 ny filoham-pirenena Andry Rajoelina io ny nambaran'ny governora ny faritra Analamanga Rasomary Maka Hery. Miezaka mafy mihitsy ireo mpanohatra anaozany korotanina firenena izay ny tena marina e ary matoky io izay tokoka eto amin'ny fitondrana dia vonona ny zakan'izay zavatra mitranga fa ny anay ny tanjona dia izay tsy miady amin'ny mpanohatra fa miady an'le valana retina aloha ny androany. Rehefa resy ny valana retina dia hitantsika eo ny toyany fa ny zavatra misy aloha androany dia ny valana retina ny dintsika rehetra fa raha misy sosikevitra dia ahoana ny fandombonana amin'ny valana amin'ny divan'ny valana retina COVID-19 io. Efa manova ny firenentsika rehefa nanolo tanana ny filohan'ny Rajoelina amin'izao fotoana izao atao daholo zao lainga tsy fanozonana rehetra tsy maninona fa ny azy a ny asa vita ihany fa zao kosa nefa ny zavatra tenaninay apresian'ny olona dia tratra dia avy eo aiaran'ny sazy a dia izay vao iteny hoe aa fitondrana manao ny ataoko hoe manao ny diktatura fa rehefa zany ny zavatra misy dia tsy maintsy andray ny fehpetra ny amin'ny fitantarana amin'ny famaizana ny fitondram-panjakana rehefa mbola mitohy
ary zany moa dia efa mandeha ny fanadidiana rehetra amin'izao fotoana izao a, fijerena an'ireny olona tena mpanely tsao ireny. Fa kosa raha misy sosikevitra, raha misy tsikela ataon'ny mpanohitra, tsy olana mihitsy zany, raisina ilay izy a mba hahafahany. Fa ny lainga kosa dia hiaran'ny lalàna zay manao an'izany a, ka tsy sangy ary tsy tsitsy amin'izany intsony a ny fitondram-panjakana amin'izao fotoana izao. Ny teo anivon'ny fiadidinan'ny repoblika moa dia nanambara ihany koa tao anatin'ny fanambarana navoaka ny fahasalamatsana ary tsy mitondra ny otrikaretina coronavirus velively ny filohan'ny repoblika Andriamatoa Andry Rajoelina. Tsy nivoaka ivelan'ny Madagasikara izy hatramin'ny fiandohan'ny krizy ara-pahasalamana ka hatramin'izao fa miara-miatrika ny olana ary eo anilany vahoaka malagasy hatranjy. Miara-mivory amin'ireo tompony andraikitra isan'ny tokony ny filoham-pirenena Andry Rajoelina amin'ny alalan'ny visioconférence ary mitarika hatranjy fivoriany ny filan-kevitry ny minisitra ary mikaroka Andro Manalina sy mitady ny hevitra ary manao ny ezaka rehetra hiarovana ny ain'ny mpiraitanindrazana rehetra. Fa hoetsy amin'ny lapamaitso ranosy kely kosa isika mahakasika ity resaka COVID-19 ity ihany ho fisoroana amin'ny aretina coronavirus ary dia nanatanteraka fitiliana faobe androany nitetsy amin'ny anteny mieran'olona ireo olona sy ireo mpiasa ao amin'n'ity anteny miera ity no nanatanteraka izany. Mitatitra ny vaovao Mamra Samuely sy Velo Sisla. Raha misy eo amin'ny 700 eo ireo mpiasa sy olona ao amin'ny anteny mieran'olona dia fitaovana fizahoana ho an'ny olona 70 no tonga dia tsy hanosy kely androany. Tsy maintsy atao anefa ny fizahana mba ho fahasalaman'ny mpiasa sy ny olona hoy ny filohan'ity andrim-panjakana ity androany. Tokony marona ny fanaovana fitsiriana faobe toy izao hoy hatrany ny fanazavana mihitsiny. Nanana fivoriana izay tamin'ny zoma mangataka tany amin'ny ministera izay hoe mba afaka atao ativy ilay izy mba tsy hitangoroana ny olona be loatra any a dia izay soratra anarana ny atao fa tsy azo atao mihitsy hoe tsy maintsy manao. Momba ny fepetra fiobohana kosa dia nanamarika ity lehibe ny andrim-panjakana ity fa dia nailainy izany mba hahafahana mifehy ny valana retina. Tokony izy kosa nefa hoy izy ny fandraisana an-tanana ara-tsosialy ataon'ny fanjakana satria ilay olana matahotra matahotra ny olona. Misy olona rehefa matahotra averina mandeha dia mipolitika d'autruche izy ny fitenena miondrika ao izy zay fidonana eto misy a ny tena hoe lazao ny marina iatrehany azy anekeniny fiobohana hoe lazao ny marina arak'izay azo atao. Misy motsy aitsy misy ny ampahan'olona hoe tsy miraharana eninina am'izany a tsy reny akory ny tondrantsika ny politika antsika fa adidin'ny fanjakana miaro ny vahoaka eo aminy ka na inona na inona dia azavaina ilay izy a de tsy rena ihany kosa fa fampiarana azy de ampiana arak'izay tratra mifandaminana amin'ny lafiny ara-tsosialy sy ekonomika izay. Afaka roa amin'ny 70 no ivaly sy ireo fizahana natao androany sy mbola isy ny andiany manaraka raha ny fanazavana teny antoerany. Ady amin'ny coronavirus izay ihany dia efa amperinasa tanteraka ireo miaramila avy eo amin'ny bataillon multimission amin'ny fandrindrahana fivezivezen'ny olona eto andrenivohitra indrindra aorinny amin'ny 200 atoandro mba hisiny ny tena fiobohana. Mitatitra ny vaovao Volaravoavy sy Tsiry Rakotoarina. Efa ampiarinasa tanteraka manao sakana sy mandritra ny fivezivezena eto andrenivohitra ny miaramila avy amin'ny bataillon multimission atanjona ny amerana ny fivezivezen'ny olona sy ampisy ny tena atao hoe fiobohana tanteraka indrindra rehefa aorinany amin'ny 200 atsikaritra masy fa mbola be dehibe ireo olona mivezivezy tsy misy antony ary mbola amin'ny mivoaka aorinany ireo ary vao mipaika ny 200 dia manentana ireo mpivarotra nahazo alalana hisokatra mba hanakatony izany ary manentana ny olona ody tsy hisy ivezivezy intsony reto miaramila ireto. Anisan'ny asa tanterahan'izy ireo ny fanaramaso sy ny fanaovana arovava sy ny fampiarana ireo fepetra ara-pahasalamana mba hampihena ny fipartahany ivalana retsina COVID-19. Misy hatra amin'ireo distrika telo eto Antananarivo reto miaramila ireto: distrika Navaradrano, distrika Natsimondrano ary distrika Antananarivo renivohitra. Manodidina 50% mirahalahy eo zay nanao an'izay asa zay. Misy ny filoham-pokontany zay nanantona anay ary niara-ny asa mihitsy torako zay koa ny mpitandro filaminana namana ohatra ny tany Andorany Fotsy efa piresaka niaraka tamin'ny gendarme teo zay ary ny tany amin'ny faritry ny Alasora dia niara-ny asa tamin'ny polisy mikasika an'izay amin'ny fandaminana ny fanatanterahana ny asa. Fanamafisana ny fanentanana izay efa natao ombenombeny nanomboka tamin'ny volana martsa no natao mba aingana ny fiadivana amin'ny fiparitahan'ny valana retina. Ka zao maraina izao zany zahay a efa manakana tsikelikely an'ilay lalana mba tsy hivezivezen'ny olona satria voafetra ihany hoe olona ray ny tokony hivoaka manao
misy mahainy tokantrano tsirairay, nefa ny hita amin'izao zany mbola vitabe le olona dia masakanana tsikelikely dia manakana n'le grand taxe zay na any amin'ny route national ny entrée sont sortie dia ny eto amin'ny centre ville moa zany dia ny grand taxe rehetrarehetra sakanana sady efa sensibilisena le olona entanina mba tsy hivoaka atao zay ahatonga anazy hoe mba hijanona any an-trano. Ankoatr'izany dia mijera akaiky ny mety ho fioaram-pefy ny miaramila avy ao amin'ny BMM ary koa mitandro ny filaminana mba hiaina ny vahoaka ampitoniana mandritra izao fiboana izao. Ny eo anivon'ny tafika dia manantena ny fiara-miasa amin'ny vahoaka amin'izao adiombonana izao ary manentana hatrany ny tsirairay mba hanaja sy hampiatra ireo fepetra rehetra napetraka ny fitondram-panjakana hoentina misoroka amin'ny fianaka izao valanaretina izao. Mandray anjara feno tanteraka ry zareo ao anivon'ny tafika andiana miaramila marobe nanao fanentanana teny Ambodivoana Manjakaray Anjanahary Ambatomainty tamin'n'ity androany ity amin'izao ady amin'ny COVID-19 izao. Fanadihadiana. Tsy mijanona andakazerina intsony ny miaramila fa mandray anjara feno amin'ny ady amin'ny COVID-19. Raha ny hita tetỳ Manjakaray Anjanahary dia andiana miaramila marobe manentana ny mponina mba hiboka. Raha voadilany amin'ny 250 tandro dia efa mirotsaka tsehatra indray ireo mpitandro ny filaminana mandroaka ireo mpivarotra sy ireo olona mbola tavela eny an-dalambe. Entitra ny fanaraha-maso ny fidirana sy fivoahana ny tanànan'ny Tomasina nitranganina aitrano goavana omaly tany Morafeno anosy be Ifantso. Olona misa valo indray no tratran'ny zandarmeriam-pirenena ateny Vato tsy mitondra akasiboso. Ireo indray no isan'ny vaovao misongadina amin'ny vaovao tapatapany izay arahana amin'ny namana Volasoa Ravelson. Olona misa valo indray no tratra ny zandarimarem-pirenena teny Vato tsy nanao kasiboso omaly ka nasaina nanao asa ho an'ny tombontsoa iombonana. Nidina 24 ora atao amin'ny selula ihany koa izy ireo. Etsy andanin'izany dia nisy mpivarotra finday ihany koa ziriziry nanokatra ny toeram-pivarotany sady be faliny izy no naniratsira mpitandro filaminana ka dia noentina teny amin'ny positry ny zandary efa misokatra ny fanadihadiana sy ny fampitorana ary atolotra ny fitsarana mahefa ity mpivarotra ity. Entitra ny fanaramaso ny fidirana sy fivoahana amin'ny tananan'ny Tomasina no mafisiny ireo sakandalana ara-pahasalamana amin'ny lalam-pirenena fahadimy sy faharoa. Nanao fidinana ny fotony tampoka tamin'ny lalam-pirenena faharoa indy ireo lehibe isan'ny sokajiny avy amin'ny fitandroana ny filaminana ka nahitam-bokatra izany satria dia betsaka ireo tsy manara-dalàna no tratra. Marina fa misy amin'n'ireo olona sasany no mamakivaky atiala mandeha tongotra ka tafititra ny Tomasina hotoizana hatrany ny fidinana ny fotony ataon'ireo mpitandro ny filaminana. Nitrangana aitrany goavana omaly tany Morafeno anosy be Ifanja distrika ny Miarinarivo ka olona miisa 80 no tsy manankelovana vokatr'izany. Trano miisa 8 ka tafobozaka ny 7 sy fanitso ny iray no kila ny afo tamin'izany efa misokatra ny fanadihadiana ataon'ny zandary fa hatreto aloha dia mbola tsy fantatra mazava ny niandohan'ny afo. Ahitam-bokany indray kosa ny hetsika fampandriana fahalemana nataon'ny zandary avy eo amin'ny groupement Iorombe Basilava misa 9 sy Basipleta Videgasy misa 1 Balavita Gasy misa 5 sy Balatena izy misa 9 no sarona ombo misa 7 nampidirina Fourière da folo maty voatifitra teo am-pangalaranomby fantatra fa gadrany tsoka ny fonjabenios ny roa tamin'ireo. Travaux à risque. Éliminez le danger. Équipez-vous de la tête aux pieds avec la gamme de protection individuelle Secure Plus. Respectant les normes de sécurité de la personne et adaptée aux besoins du quotidien. Disponible chez Batimax. Batimax, la qualité au meilleur prix.
Raha natsikaritra tsika tato ato dia somary nisy ny atao hoe tazo mahery nifindrafindra tamin'ny olona maro teto andrenivohitra atao anatin'ny tapabolana izay mitovitovy ny fomba fisehoan'ny tazo mahery arahana gripa sy ny COVID-19 araka ny fanazavan'ny mpitsabo iray. Ny fahaseporana akosa nefa ho izy no anavahana ny COVID-19 sy ny tazo izany, ka mitora fanadidiana mahakasika indrindra izay ny mpitsabo iray. Efa piseo isataona isaky ny vaninandro rinina ny tazo sy ny gripa mahery ho ny mpitsabo iray. Tokony hitandrina ny rehetra satria mitovy amin'ny ady amin'ny COVID-19 ihany ny fepetra tokony ho arahany tsirairay. Ny fahaseporana no anavahana ny tazo mahery sy ny COVID-19 ho ny mpitsabo. Hoe gripa mianaka ampiatriny olo zany a, de isataona izy io misy foana. Isaky ny rinina ohatran'izao a, de misy foana zay gripa. Pari taka PCR nisan'izay tamin'ny heritaona nisan'ny roa mihitsy ilay izy, fa tamin'ity fotsiny zany ilay zany fanojo a tamin'ny fisin'lay COVID-19 fanojo zany, de lasa miaraka mpambara eo zany ilay izy. Fisehon'ilay izy a mety manavy ilay olona, nefa koa mety tsy manavy izy a, kokoaka, voantsery, reraka, malaikomana, mitsakotsako daholo ny fanontolana, marary kibony indray mety mivalana, fa izy fotsiny zany tsy misy an'le fahaseporana zay mampiavaka ny COVID-19 le forme grave zany. Zany hoe rehefa tsisy an'izay fahaseporana izay zany a, de tena mitovy tanteraka mihitsy ny hoe gripa ve io sa COVID-19 io, mitovy tanteraka zany le izy. Fa ny izy fotsiny zany a zay rehetra omena fanafody aloha hatreto a de hita hoe mihatsara. Raha ho anay manokana zao ny mena fitsaboana izy mampimena fanana, fitsaboana mampitsahatra ny kohaka, mena fanafody mampatanjaka ny heriny izy a, de zay koa mamesy le o. Satria hita hoe tamin'ireo olona maro be zay tonga teto a de tsikaritra hoe manafaingana an'le fahasalaman'le olona ny CDO. Arak'izany dia ny fanarahana ny fepetra ara-pahasalamana napetraky ny fanjakana ihany no ahafahana miaro ny aretina toy ny tazo sy ny gripa ary ny COVID-19. Tsy misy afa-tsy ny fanatonana toeram-pitsaboana ihany kosa nefa ny vahaolana raha vao misy tranga amin'ny mahampiahy ahy ny amin'ny lafiny fahasalamana. Manoloana ny fanambarana navoaka ny ministeran'ny fahasalamana izay mitaky ny fanajanonana ny dokam-barotra ataon'ny fikambanana amin'ny haino aman-jery dia maneho ny heviny iraha fanomezatsoa izany irina vola raha vao avy sy tsiry rakotoarzo. De kakazo talanjo zay amin'ireo zavatra miparitako anaty Facebook zay navoaka ministera fahasalamana e. Aminay a grand cour de l'état ve nao an'ireo fihetsika ireny a, tokony tonga saintsika fantatra tsara fifihezana ny Facebook sy ny sisa io a, misy anaran'olona sy ny sisa tonga de aparitakao anatao Facebook a, manotoina ny fiainan'olona ireny. Manoloana zay koa de ordre contre ordre ireny, satria fantatrareo mpanao gazety tsara fa ny filoham-pirenena ny niantso andreo tradi praticien na ny lancien CVO sy ny vita malagasy, ary ny fahatelo a de manotoy ny fiandrianam-pireneny ireny zavatra ireny, satria rehefa zavatra vita malagasy a de misy karana ao ambadiky ny rehetrarehetra ti anakona an'ireny zavatra vita malagasy ireny. Zany zavatra zany de tsy ho azo ekena eto an-tany sy ny firenena, ary ametrahanay mazavatsara de ny hoe ny observation clinique izahay tsy mila publicité zany tsony. Reo olona rehetra nitsabonay fa publicité ho anay tsy arakay arany, fa reny kosa nefany a de tokony sainy nao anatin'izay rehetrarehetra izay ny ravoravizana vola 4 milliards zay na mpanatsonny karana mpanefa eto amin'ny firenena manajanona ny fitrama io, satria manao ny manotoina azy saiky tsy lefitra amin'izany zay fa aleonay mamome malagasy tsara indrindra. De manaraka an'izay rehetrarehetra izay a dia ampafantarinay fa ny akamaroany reo fitrama manerana Madagasikara tsy izay ny naniroany fa reo solombavam-bahoaka marobe zay tena marobe ny ao ambadiky ireny rehetrarehetra ireny hoe makakizy eto izy maka fitaovana eto, tokony ohatra raisiko amin'izany ny Mananjary, ny depute Mananjary eny tonga eto mametraka ny fitramany Mananjary, i Manakara, Vohipeno, Farafangana, ohatran'izay koa reo ben'ny tanàna raisiko amin'izany ben'ny tanànana Tomasina Ville zay tena namana mahalala tsara hoe inona zavatra atao ben'ny tanàna ny Ambatolampy
Mpentanana moramanga rendretra retrina izany vorona senateur senateur antiko senateur ni zavatra marika io tena misy zavatra nakiray jerena rehefa maka fanapakevitra politika fa hoditra kiondro atsipeny fombopireneny reny ary zavatra nakiray amarinina mafimafy kokoa dia ny hoe aoka re izay e ty fampona vahiny sy ny vahiny foana ny ambadika amin'ny fibakiony ity fa rehefa malagasy manao zavatra dia tsamatsamahana sy afaka atao an'io izay dia manoana amin'ny fombopirenena 100% ary a tena miderany ezaka nataony ho an'ny malagasy. Fa zay kosa ao anatin'izao rehetrarehetra izao a dia mametraka kosa hoe jerova misy hoditra akondro atsipon'ireo a ao anatin'ny manodidina ny filom-pirenena makasika hoe tsy mahara-dalàna anay ao anatin'ny intm tena mpikambana feny tao anatin'ny intm zahay a zay kosa nohon'ny resaka fitiavatena sy ny zavatra tsy nisy tao anatin'io dia nisitaka tao anatin'ny intm zay ka raha nisitaka tao amin'ny anatin'ny intm zay tsy midika ny fahaizan'ny olona tao aminay fa janonao amin'ny intm fa manaraka azy eny foana dia inona moa zany ny andeha ilazana anay ao anatin'izany rehetrarehetra zany a ary tena toana tanteraka izay mahita ny anaranay tontonona ao anaty facebook. Manoloana ny fianakin'ny coronavirus eto andrenivohitra dia no amafisina ireo fepetra ny raisin'ny fahatseranana. Tsy azon'ny olontsotra idirana ny biraon'ny fahatseranana fa efa misy ny toerana natokana andraisana ireo atota taratasy isan-karazany. Tsy misy araka izany ny fifampikasoana fa ireo mpiasa natokana ampita ireo atota taratasy amin'ireo tomponandraikitra aorian'ny famendrahana fanafody. Mitoy kosa ny asa ataon'ny fahatseranana ary voaja ny fehim-potoana anaovana an'izany. Mitoy ihany koa ny fitsiriana atao mikasika ny famoahana entana sy ny tetoanima. Lafi ny toekarena naneo ny heviny mikasika ny fidiran'ny faritra Analamanga anatin'ny fibohana tanteraka ny filohan'ny fivondronan'ny mpandrara malagasy na ny fifipamaha. Teboka telo lehibe no navoatrany nandritra izany. Ny andinindininy avy atrany miaraka amin'ny Claude Ara Solution sy Mamy Raha Samoely. Ny zava-misy mantsy ary raha tsika mahita dia mitombo be a ny fianaky ny aretina ary mila fitandremana kosa ny feo tena mila fitandremana satria raha ohatra ka sanatriny izany tsy amiparitaka any amin'ny orinasa ny valana retina dia tsy maintsy hikatona ihany ny orinasa satria ny mpiasa tsy maintsy tandrovana manokana ny fahasalamana. Ka izay ao anatin'ny sedra tsy miankina aloha amin'ny akapobeny a indrindra indrindra eto anivon'ny fisipama dia miombokevitra mihitsy fitondram-panjakana amin'ny hoe fanapaha-kevitra amin'la resaka hoe tokony amafisina amin'ny fiobona satria raha mihitatra hatrany izy io a dia ho sarotra be ny ame azy ary tena misy voamaika henjakenjana kokoa ny fetraiky ny ara-toekarena. Amin'izao fotoana izao aloha a dia tena atao hoe miatrika fahasairanana manokana mihitsy ny orinasa satria vao mba nanomboka ny asa kely tamin'ny volana jona dia izao indray mijanona. Any marina zany dia tena hosahirana mihitsy ny orinasa maro indrindraindrindra ny orinasa madinika salatsala ny akoatra n'ireo izay mpamokatra ny entana ilaina jifainy andavanandro sahirana mihitsy hiatika amin'ny fandaovana karama mpiasa amin'ity volana jolay ity. Izay zany aloha tsy maintsy zavatra hoatrehana izy io. Zavatra anisan'ny resaka ny fanaovana tamin'ny fitondram-panjakana tamin'ny fiona tamin'ny sehetra tsy miakana dia ny hoe hojerevana haingana ny fametrahana vomera teknika makasika ny hoe fepetra tsara raisina mba hahafahan'ny orinasa miasa nodinana ny toekarena. Zavatra misy aloha zao dia mbola tsy tafapetraka ireo vomera isatsokajin'ireo, izany hoe zany a mbola tokony hisy tohina dinika ny fanaovana teny amin'ny lapam-panjakana teny amin'ny voloa io. Ary izahay ho sedra tsy miankina dia manantena mihitsy hoe itoy io a indrindraindrindra ho arina ny 20 jolay io amin'izao a mba hijerevana miaraka hoe misy zavatra maika ihany tsy maintsy atrehana. Eo ny resaka hoe fampandrosoana fa misy zavatra maika miatra manaina tsy maintsy atrehana avy atrany ao anatin'io zavatra io. Ny zavatra tokony ho fantatra koa nefa dia izao ho sarotra ny eritreretana hoe rehefa foana tanteraka ny aretina vao hiasa na hoe anomboka hiasa, izany hoe zany tsika zany tsy maintsy mahatsapa ny sambatan'olona ny isatokantrano ny isaky ny orinasa ny fitondram-panjakana hoe tsy maintsy misy fepetra entitra raisina eo amin'ny isanambaratongany mba aerovana zany a ny ain'ny olona ao anatin'io sy ny fahasalaman'ny mpiasa ihany koa. Fa kosa nefa tsy maintsy jerevana ny hafahana manodina ny orinasa
fa raha hoe miaro fona tanteraka io zay vao hoe ndeha ary asa mety efa tsy misy tafarina ntsony am'izay fotoana zay. Zay zany de ohatra mihitsy zany hoe tsy maintsy miezaka zany a mijery hoe inona ny fepetra atao a mba ahafahan'ny tsirairay a sy ny daolo be sady mitandrina ara-pahasalamana nefa miasa ao anatin'le izy. Vaovao an'ireo mpandray fisotroronony kosa indray miroso ny alakamisy 15 jolay 2023 ny andro voalohany amin'ny fizarana ny pension amin'ity volana ity, ary izany dia manaraka ny fitsinjarana araka ny laharany ny pension. Reto laharana miafara amin'ny ohatra ray roa no mandray pension ny alakamisy 15 jolay, miafara amin'ny 3 efatra 5 ny amin'ny zoma 17 jolay, miafara amin'ny 7 mandray pension amin'ny alatsinainy 20 jolay, miafara amin'ny 5 ABC kosa amin'ny talata 20 jolay. Manomboka amin'ny alarobia 20 jolay no mandray pension ireo mitondra fahazon-dalana sy ireo taray amin'ny 9 sasany hatramin'ny 20 ora no misokatra any kesy ho an'ny faritra Analamanga mandritra ireo 4 andro voalohany ireo. Ho an'ireo mpandray anjara fisotroronono amin'ny alalan'ny firmam-bankera kosa dia ny 13 ka hatramin'ny 15 no fanaterana ny fanamarinam-pahavelomana eny amin'ny PERI General eny Antaninarenina. Iresaka momba ny fitaterana eto an-drenivohitra kosa isika taxi no tiana horesahana amin'izany, naneho ny ahiahy ireo mpanamory fiarakaretsaka miasa eto an-drenivohitra izay hany ka fitantaram-bahoaka mahazo alalana hiasa. Matahotra ny findranon'ny aretina tokoa izy ireo raha toa ka hitondra marary, indrindra ireo mpanjifa mety hitondra ny valana aretina a coronavirus. Mitatitra ny vaovao Lova Ramanantsoa sy Tsiry Rakotoarson. Naneho ny ahiahy ireo mpanamory fiarakaretsaka any ka fitateram-bahoaka nahazo alalana miasa amin'izao fahamiana ara-pahasalamana izao sao ifindranony hivalana aretina coronavirus. Tsy nandaha izy ireo nitondra marary saingy nilaza kosa fa misy risika be ny partahan'izany aretin'izany manoloana ny fitomboan'ity valana aretin'ity eto amin'ny firenena amin'izao fotoana izao, ka sao amindra amin'ny fianakaviany sy olon-kafa ihany koa. Etsy andanin'izany anefa efa nandray ny fepetra rehetra ny fiadidian'ny tanàna Antananarivo renivohitra mba hisoroana izay tranga izay ka nizara tapim-bava, gel désinfectant sy nandroso sosokevitra ny andraraka fanafody maimaim-poana ny fiaran'izy ireo. Ohatra amin'roa ny taxi ny afaka mandeha, aorinany amin'roa zany izy a, dia zay a tratrany ameana ihany, zany hoe raha misy marary aterina na hoentiny a, raha misy olona andeha hividy fanafody a, izay ihany no afaka mihetsika zany. Ary mariana etoana koa ireo taxi ireo dia tsy mahazo mandeha raha tsy voararaka fanafody a, dia mahazo an'le gel désinfectant, zany hoe ahitana an'iny a ary mampiasa an'iny izy any anatin'ilay tômôbily any a, manana kasiposy ny chauffeur ary manana kasiposy ihany koa ny olona hoentina. Io hetsika io a, ity hetsika ity moa zany azafady a dia niarahana amin'ny ministère de transport, ministère amin'ny rano azafady, ny UNICEF ary ny commune urbaine Antananarivo izay tarihany Andriamatoa naina Andritsitohaina. Na dia eo aza nefa zany fepetra rehetra zany dia vakivava ireo mpitondra taxi fa miahotra ny mpanjifa ka tsy miditra mihitsy ny vola. Nidina ambany dia ambany tokoa izy ireo ny fahefa mividin'ny mpanjifa manoloana ny zava-misy, ka aleon'izy ireo mandeha tongotra na dia lavitra aza ny dihy tokony ataony. Dia ny fanadihadininy koa tompokilasy tompokivavy no ametrahana ny veloma ho mandra-piona ho amin'ny manaraka indray. Isaorana betsaka ianao tany tokantrano tany nanaraka ny vaovao hatramin'ny farany. Isaorana ihany koa ireo namana teknisianina niarana natosa ny vaovao sy ireo mpanao gazety namana. Manome fotoananao indray ny tenako amin'ny manaraka veloma tompoko.